Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma fahatelo ny volana novambra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy efatra novambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mikasika ny alin-drano. Na izany na tsy izany, ilaina foana ny mitandrina ho antsika mpampiasa ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona angotsy, anorana tandrifin-drahona ny tapany atsimo, indrindra amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana amin'ny ankapoben'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora izany. An'onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,6 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hisy tandrifin-drahona izay hatevina indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra ny maraina any avaratr'i Sainte Marie ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny ankoatr'izay ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ary mety hahatratra 42 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona any avaratr'i Farafangana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina na hahery indraindray, ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,6 metatra ary hisy alon-drano avy atsimo. Tolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,6 metatra ary hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 52 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,6 metatra ary hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Melaky ary 45 kilometatra isan'ora manamorona an'i Morombe. An'Onjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,2 hatramin'ny 1,5 metatra ary mety hahatratra 2,4 metatra manakaiky an'i Tanjona Gabo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona manakaiky an'Analalava. Ho avy atsimo andrefana na andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadim-panonja ny ranomasina. Haavon'ny onja latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona mahalana. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora izany. Ho toy ny nahadim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4,2 hatramin'ny 4,6 metatra.